Famanoloana kosa ny fanambarana nataon'ny fiombona ny fiangonan'ny kristiana eto Madagasikara na ny FFKM dia nanamafy ny ministry ny serasera izay mpitondra teny ny governemanta fa anjaran'ny rehetra ny resaka fanabiazana ary manana andraikitra ny rehetra eo amin'izay fampandrosoana ny firenena sy ny fitaizana ary ny fanabiazana ny vahoaka malagasy izay. Tsy moa zao averimberiko foana malalaka ny fitenena. Tsy vitany hoe malalaka ny fitenena fa afaka milaza zay heviny tsirairay na natokon'olona tsirairay enina olontsotro io mpitarika fiangonana. Amin'ny mpitarika fiangonana an'izy ireo dia heverina zany fa misy tokoa ataontsika hoe fiahiahiana sy fahatrapahana ny fahasairanana enon'izy ireo a eo anivon'ireo ondry taritin'izy ireo. Fanampiana an'ny fitondram-panjakana ny fandraisana andeny resaka nataon'ny FFKM ireny cinq zao tsy ny fitondram-panjakana rery no tokony hitaiza ny vahoaka malagasy samy mitaiza avokoa, na ny mpitondram-panjakana, na mpitondra fivavahana, na mpitondra atoko politika, na ny mpitondra fikambanana isa tokony zany.